Aleloia. Aleloia, aleloia any amin'ny avo indrindra. Aleloia ho an'Andriamanitra rery ihany. Aleloia ho an'i Jésus Christ. Aleloia ho an'ny Fanahy Masina. Aleloia ho an'ny fanjakany. Aleloia ho an'izay niagren'Andriamanitra olombelona eto ambonin'ny tany. Aleloia izay nantsoiny tamin'ny anarany. Aleloia izay nisafididy. Aleloia. Voninahitra rery ho an'Andriamanitra. Ho an'izay nantsoiny. Ho an'izay nitiaviny. Ho an'izay safidiny. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny Teniny, izay mampiaina antsika zanany, izay mitondra antsika amin'ny fahazavana. Alléluia! Oui Seigneur, manifeste-toi Seigneur, manifeste ta présence. Alléluia, Alléluia. Alléluia ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, ho an'ny anjely, ho an'ny ministeran'Andriamanitra eto ambony tany. Aleloia ho an'ny mpanompony rehetra tsy ankanavaka na tanora na mpitendry mozika na mpihira na mpitondra ny hafatra na mpaminany izany Aleloia Misaotra Tompo Aleloia Andriamanitra dia manifeste eto ambonin'ny tany. Andriamanitra dia manifeste amin'izay safidiny. Betsaka amin'ny teny, tantara taloha izany Jesosy izany. Tsia tompoko. Ianao no tsy mahita. Ianao tsy manifestiavan'Andriamanitra. Sokafy ny fonao. Raha tsy mino an'izany ianao, mandehana amin'ny toerana anankiray isan'ny lahady. Izay hiangonan'ny vahoakany, izay hiangonan'ny zanany, fa hahita fahagagana ianao, hahita fanasitranana ianao ary tsy vitan'ny docteur izany, fa ho hitanao fa mametra-tanana ny mpanompony, hitsangana ny kilemaina. Haleloia! Tsy tantara taloha tompoko Jesosy Kristy, fa amintsika miteny sy nareo miheno izao, za miteny izao, misy ny sitrana. Misy ny jamba mahiratra, misy ny kilemaina mitsangana, misy vehivavy tsy mahazo taranaka miteraka, misy lehilahy tsy miteraka mahazo taranaka. Aleloia! Ao ny moana miteny. Aleloia! Ao ny mpanota mibebaka satria voakitika ny fony. Mandehana ianao amin'ny toerana anankiray iangonan'ny zanak'Andriamanitra isan'ny lahady. Zanak'Andriamanitra miaraka amin'olo-masina rehetrarehetra manandratra ny anaran'ny Avo Indrindra. Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka dia mi-manifester ny Zanak'ondry miaraka amin'ny heriny. Haleloia! Tsy tantara taloha, tsy tantara noforonina, amina millions amina millions ny mino. Amina millions voire milliards ny mpanaradia an'i Jesosy voakitika ny fiainany. Haleloia! Tsy tantara zany tompoko. Tsy notantaraina aho fa nahita. Sitrano ny Tompo aho. Mpitaiza aretina taloha fa sitrana tsy nandalo dokotera. Sitrana tamin'ny alalan'ny teniny. Sitrana. Tamin'ny alalan'ny hazavany, ary mino aho fa efa nahita ianao, efa nare, fa ianao manamafy ny fonao, fa mandehana dia hahita ianao, dia hahita ianao fa velona ny Tompo, dia hahita anao ny fahagagany, dia hahita ianao fa mahery Izy. Tsia tompoko. Tantara anakiray réel, plus réel ny existence-nao aza. Ahoana ary mandray anazy? Tsotra kely. Tsotra kely. Minoa fotsiny ihany. Dia sokafy ny fonao. Haleloia. Dia ho hitanao ilay finoanao sy manokatra ny fonao. Azo lova ianao. Fiainana mandrakizay. Haleloia. Tonga ny Zanaka hanafaka. Ary ny fahafantaranareo ny marina dia hanafaka anareo hozy ny Tompo. Merci Seigneur. Ho afaka tokoa zahay, satria nateraka indray, satria zanaky ny Avo zahay. Hita amin'ny fihetsikay ny manifestation-n'ny avenir-anay, satria Andriamanitra ny Rainay, Andriamanitra nisafidy anay, Andramanitra nitia anay. Aleloia! Misaotra Tompo.